Tonga ny fotoana izay nifampiandrasantsika ka eto no hiarabako antsika mpanaraka tsy ankanavaka amin'izao fotoana izao. Fotoana izay nifanomezana dia ifanajana izany. Ny resaka izay ho ataontsika eto ho ezahantsika atao amin'izay farany mahafoy azy noho ny fangatahan'ny maro amin'ity fahasarotany Mega ity. Lafo vidy izy amin'izao. Ka ny votoatin-dresaka dia mahakasika ny raharaha mafana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Marimarina kokoa ny resaka fanamborana an'i Kolonely Fanampera any amin'ny faritra Atsimon'i Madagasikara any Toliara. Diso fantatra loatra ny zavatra misy mahakasika ny Base Toliara. Io tsy projet vao nisy tamin'izao fa ny filoha maro nifandimby dia samy niezaka nanao izay vitany mahakasika ny fanokafana ny fitrandrahana fasimainty ao amin'ny Base Toliara. Ka izay indrindra no itondrantsika fanazavana eto sy resadresaka mahakasika an'izay fisokafany fitrandrahana an'io Base Toliara io sy ny fombafomba ataon'ny fitondram-panjakana izay tarihin'ny Président-ntsika amin'izao amin'ny fomba rehetra hitadiavana tsy hanajana ny lalàna velona sy ny hanaovana tsindry ny vahoaka Malagasy maneho hevitra na koa mitaky ny zony. Iza moa I Kolonely Fanampera. Zaho tsy dia hibahana amin'izay loatra amin'ny fampahafantarana izay kanefa kosa raha ohatra ka ny rehetra eto mitaky ny famotsorana azy, famoahana azy tsy misy fepetra, tsy misy hatak'andro dia dikan'izay manana ny maha izy azy io rangahy io. Raha ny fahafantarako azy, ny fahakelinay fotsiny dia efa nanana ny lazany izany Colonel Falampera izany ary tsy nisy ny faritra teto Madagasikara no tsy naniry hiasany izany ray aman-dreny izany noho ny fahitsiany, noho ny fahamarinany ary indrindra indrindra ny fitiavany ny tanindrazany. Nahavita nampandry tany izany ary niaiky an'izany ny ankamaroan'ny Malagasy rehetra. Ka nohon'izay antony izay no mametraka azy isan'ny ho raimandreny any amin'iny faritra Antsimo iny, indrindra indrindra fa ao amin'ny renivohi-paritanin'i Toliara. Matoa ny rehetra manaiky anao ho raimandreny, Manaiky anao aho ho olobe ihany koa dia vokatra ny zavatra izay nataonao. Raha ny taona, mbola betsaka ny olona izay zokiny, mitovitovy taona aminy kanefa tsy misy mametraka azy ho olobe fa mety ao amin'ny fianakaviany ihany dia tapitra hatreo. Fa io rangahy io a, dia ny retraretra mahafantatra ny toetrany a, mahafantatra ihany koa ny asa izay nataony. Zay a, ny sombintsombiny ilazako an'izay fa olon-dehibe izy io a, ary a efa misotro ronono a, ny fahitako azy ary ny fahitan'ny maro azy ihany koa dia tsy olona mbola hiady toerana na ho filoham-pirenena na ho premier ministre na koa gouverneur na ho ben'ny tanàna na ho solombavambahoaka izany olona izany. Raha misy angamba ny ataontsika loholona no mety mendrika an'izany olona izany satria eken'ny rehetra, eken'ny maro ho ray aman-dreny. Ny fanontaniana mipetraka dia izao, tsy azo atao ve no mijoro? Tsy azo atao ve ny mitaky ny marina manoloana ny raharaham-pirenena? Izany raharaham-pirenena izany tsy raharahan-tokantrano na hoe vitan'ny kinamanamana fotsiny na ny fitondrana ihany no manao izay mety aminy fa rehefa tsy mety aminy dia tsisy olona mahazo maneho hevitra. Izany angambany miala tanteraka amin'ny fenitra demokratika izay nosafidiantsika. Tsy nametraka mpanjaka tsika fa nametraka filoham-pirenena, izany hoe filohan'ny Malagasy rehetra. Ka raha misy ny zavatra hotapahana, misy zavatra atao. Tokony misy ny fifampiresahana. Misy ny marimaritra iraisana. Kinanjo, izany zavatra resahantsika izany tsy misy fa mandeha ilany. Raha misy ny fidinana atao, ny fifampiresahana atao dia ny mpiara-dia amin'io base io ihany no mahazo vahana. Hitantsika misy mpitondra fanjakana mihitsy miaraka amindreo manao ny famonoan'omby, manao ny fifampiresahana amin'ireo antokon'olona izay hitantsika manaiky an'io base io. Nefa ny ankilany koa zany ren'ny olona izay miaraka amin'ny maro an'isa, miaraka amin'ireo ray aman-dreny ireo rehefa manao zavatra dia tsy maintsy takiana ny taratasy fazahoana lalana. Rehefa angatahanao izay zavatra izay nefa any amin'ny tompon'andraikitra tsy misy valiny. Inona fahazahoantsika an'izay? Izay ny nilazako eto hoe fanavakavahana, tsy fampitoviana ny samy Malagasy, indrindra fanaovana tsinontsinona ny fanehoan-kevitra. Nefa izay tsy mety izay. Ary raha ohatra ka izay no zavatra ataonareo, tsy maintsy miafara ihany amin'ny fifandonana izay zavatra izay. Tsy maintsy resahantsika izay zavatra izay matoa misy ny contestation, misy ny tsy fanekena an'io base Toliara io araka an'izay efa natsidihiko natsidiko teo aloha fa tany amin'ny deuxième république efa nisy an'io zavatra io. Mazava ny tenin'ny Amiraly Didier Ratsiraka indrindra indrindra mahakasika ny Colonel Fanampera nataony ohatra tamin'izany Hoe efa 16 taona no nanao étude d'impact environnemental zany zahay mahakasika an'io base Toliara io. Fa rehefa nojerena dia tsy hiteraka tombotsoa noho ny fantiantoka ny fanokafana an'io base io. Dia ravanjambany ny étude izay natao tamin'izany fotoana izany. 16 taona, betsaka zany, ary efa namadimbadika reo, efa nanao ny zay zavatra rehetra, fomba rehetra atao, nohajaina ny antanatohatra rehetra makasika an'izay, fa dia zay ny valiny, zany hoe mifampiantoka, ny voka-dratsy no be kokoa noho ny tombotsoa ho azo, dia najanona izy. Ka somary mahagaga amin'izao fotoana izao izay fe-potoana izay tsy voahaja, ireo antanan-tohatra tsy ho nahajaina nefa terena hiroso amin'ny fanokafana an'io fotodrafitrasa io. Ka izay izay zavatra izay izany no mampametra-panontaniana eto fa ireo filoham-pirenena taloha ireo ve no tsy mahay, tsy mahalala sa tsy manan-tsaina sa tsy ampy fitiavan-tanindrazana? Inoako fa mifanohitra amin'izany. Raha misy ny fampitahana an'ireo filoha izay nitondra na efa lasa korazana na izay mbola velona amin'izao fotoana izao, mino ahy marimarina nareo a, fa tsy tonga na eo amin'ny lohaliky ny fahalalany sy fahendrena sy ny fahaizan'ireo filoham-pirenena taloha ny filoham-pirenenantsika amin'izao fotoana izao. Kanefa izay no zavatra misy a, teren-ko masaka izy io a, terena atao izy io a, dia tsy maintsy miroso amin'ny fisamborana ny fanjakana mijoro amin'izao. Izay no mampametra-panontaniana eto fa maninona no terena ary izay olona mitsanga sy mijoro mitaky ny mangarahara amin'izy io a, dia samborina ao avokoa, dia izao ny zavatra misy a, fanamborana an'io ray aman-dreny io a, izay ray ray aman-dreny ary ataoko hoe icône mihitsiny a, amin'ny province-n'i Toliara, indrindra ny faritanin'i faritanin'ny ny firenenantsika iray manontolo. Legende vivante izany Fanampera izany. Manana ny maha izy azy amin'ny foko mizy azy, amin'ny tanàna izay misy azy. Ary ireharehany faritra izay misy azy. Nefa izao ny zavatra misy. Ray aman-dreny io na tianareo na tsy tianareo. Ka tokony hisy fifanajana amin'izao zavatra izao satria mampatsiahy ahy, miala tsiny, za tena olona tena tsy manata- tsy mankasitraka mihitsy ny fanavakavahana amin'ny samy Malagasy. Tena tsy ekeko izay. Ary tsy maniry ny hisian'ny tsy fifankazahoan'ny samy Malagasy. Ary tsy indrindra indrindra tsy maniry ny hisian'ny adim-poko amin'ity firenenantsika ity. Efa tsy misy fitakiana federalisma ary tsy tanteraka hatreto. Ny province autonome izay efa nijoro, noravaina, tsy misy amin'izao. Ny décentralisation taoriana ny crise 2009 izay nifanarahana hametrahana ny décentralisation effective ao anatin'ny lalàmpanorenana tsy ampiharina amin'izao fotoana izao. Dia rehefa tsy ampiharina ao dia izao no ataony. Mandeha vilana, mandeha ila ny fanapahan-kevitra amin'ity firenena ity ka tsy misy lalàna hajaina mihitsy. Dia zao mampametra-panontaniana hoa a! Rehefa, miala tsiny milaza an'ity, rehefa zanaka ny faritra zany no mijoro amin'ny zavatra anankiray a, tonga dia fanamborana, fanagadrana. Jereo nareo ny ny olona rehetrarehetra izay nitsangana tamin'ny raharahan'ny fifidianana solombavambahoaka tany Vangaindrano. Misy ray aman-dreny a, sojabe, tangalamena izay voasambotra amin'iny faritra iny, fantatra ny sud-est zany. Mijoro, mitaky ny marina ary ny tena loza tsy gadrainy amin'io toerana izay misy azy io fa afindrany any amin'ny faritra hafa. Zao zao any Tuléar mijoro, tsangana io ray aman-drenintsika io. Aiza izy amin'izao? Tsisy mahafantatra fa raha ny feo miely dia nampiakarina any Antananarivo. Tsy vao sambany an! Dia za mba mametra-panontaniana amintsika rehetra rehetra amin'izao fitondrana izao, dia fa maninona tsika zany manao an'izay fomba fiasa zay? Hein? Nisy ny raharaha ny Ambohitrimanjaka, fanoherana ny projet présidentiel Ambohitrimanjaka. Ny tao Arivonimamo. Nareo mieritreritra zany matoa nihemotra ny fitondram-panjakana? Tsisy ray aman-dreny ao aoriana? Ary tsisy ray aman-dreny mijoro ao? Tsisy ray aman-dreny mitsangana? Fa maninona tsisy arrestation? Raha lehiben'ny tanàna vaovao izay atao Ambohitrimanjaka dia nefa tsisy olona voasambotra ka ny hoe deplacer-na avy eto Antananarivo nafindra any Anosibe na nafindra any Tuléar na Fort Dauphin mba hampangina an'io raharaha io. Tsisy io. Zay le lazaiko hoe misy ny fanavakavahana, misy ny tsy fampitoviana ny samy Malagasy. Fa rehefa izy izy azonao samborina ary tsy miera anao tsy asianao antra fa amizay anaovanao azy. Ka manipy ihany aho an'izay teny izay mba ho fantatra ny Malagasy rehetra fa firenena ty ary misy lalàna mifehy azy ary tokony ampiharina ny lalàna amin'ity firenenantsika ty raha mila fahombiazana tsika. Tsy hita zay hatreto. Dia zao no zavatra misy. Ka ny olana eto dia zao, tsy misy intsony ny mangarahara. Ny fitondrana miezaka manao communication zay mandeha ila satria tsy misy olona manaraka, olom-bitsy no manaraka dia terena izy. Tsy misy ny fampahafantarana ny Malagasy an'io fotodrafitrasa io. Araky ny tokony ho izy. Ny cahier de charge moa hatreto tokony ampahalalana ny vahoaka rehetra rehetra, vahoaka malagasy rehetra rehetra. Ohatrinona no nampanofana an'io tany io? Ohatrinona ny vola tokony hiditra amin'ny fanjakana malagasy isan-taona? Ohatrinona ny vola tokony hiditra hiverina amin'ny faritra izay misy an'io orinasa io? Inona tokony hazavaina ny détail ny tombontsoany? Raha ohatra ka mandeha izy io, fa tsy voizina fotsiny hoe zahay mamorona asa nefa ny fanoherana, nefa ny misy olona ihany andian'olona manohitra ny fotodrafitrasa izay ataonay. Tsia, tsy ohatran'izay ilay izy. Aza hoentina ohatran'izay fiainana izay maneho ny fitiavan-tanindrazana. Haka ohatra vitsivitsy ny aho. Tsy avelantsika io base Toliara io an! Fa mba hanontany an'ny filohan'ny Repoblika aho raha manan-kavaly izy na manan-kambara makasika ny nivarotany nanomezana permis na fampanofana ny vy ny Soalala. Faritra Boeny sy Melaka moa mitambatra amin'io satria Besalampy sy Soalala no toerana hitrandrahana an'io vy ny Soalala io. Ohatrinona no vola azo amin'io vy ny Soalala io? Ary nanaovana inona? Ary inona ny tombotsoa nahazon'i Soalala sy Besalampy na région Boeny? Boeny moa izany misy hopitaly nataonareo any Mahajanga. Fa Soalala sy Besalampy izay toerana hitrandrahana an'io vy io. Na chiffon na lamba avy nanaovan'ny filoham-pirenena antsika sy ny fianakaviany tsy nateriny any Besalampy, tsy nateriny any Soalala. Asa azontsika fandihana. Izany zavatra ohatran'izany mahatonga anareo tsy marin-toerana androany, mahatonga ny vahoaka malagasy androany tsy matoky anareo satria purement fitiavan-tena ilay izy. Avidinao fananam-pirenena dia rehefa avy eo tsisy tombotsoa miverina amin'ny toerana izay misy an'ilay zavatra hotrandrahina. Zay mahakasika ny viny Soalala raha mahavita mamaly an'izay filoham-pirenena, inona no zavatra nahazo an'i Besalampy sy Soalala tamin'ny viny Soalala? Fantatra fa nisy vola 200 millions de dollars no nazo tamin'io, nankaiza? Viny Soalala zay. Mifandraika zay moa resaka minier, mifandray an'izay koa Tsimiroro, région Melaky. Fitaka be vava no atao. Amboarina ny lalana e, tsy mety vita. Ho atao amin'ity taona ity e, mbola tsisy fanombohany. Ary raha atao le izy a, tapitra eo amin'ny déviation a, akana ny huile lourde ny lalana izay amboarinareo. Terrassement koa. Izany hoe région Melaky iray manontolo izany a, ifiranareo. Zavatra ohatran'izany no mipetraka. Ny Nosy Sakatia, Nosy ao Anosibe, izay hanesorana ny mpiray tanindrazana aminao, ireo tompon'ny tany, ireo tena tompon'ny tanindrazana mivantana, ho an'ny Malagasy rehetra io an. Eto aho tsy manohitra ny projet présidentiel rehefa zavatra tombontsoam-bahoaka. Zaho angambany fantatra anareo fa rehefa zavatra marina, mety, zaho manaiky. Hitanareo angamba nisy preuve maromaro hitanareo rehefa mijoro zao ny zavatra anakiray dia mijoro hatramin'ny farany fa rehefa zavatra tsy ekeko izy misy raison le izy. Anehoako aminareo fa io filoham-pirenena tsika io tsy filoham-pirenena hitondra firenena fa mitondra vatatenany sy ny manodidina azy fotsiny dia ankoatran'izay tsy olombelona aminy. Io nosy Sakatia io. Nosy anankiroa angambany Michio sy Sakatia no mila efa azon'ny mpandraharaha vahiny ka tsy maintsy anesorana ny mpiray tanindrazana amintsika. Tsisy zavatra mazava makasika an'io. Tsisy fa hoe esorina fotsiny satria tsy manana taratasy ireo olona izay efa nipetraka tao, ilay Malagasy mipetraka ao, tsy manana taratasy ara-dalàna. Noho ny tsy fananany, noho ny tsy fahaizany, heveriny fa tanindrazany io, ao izy mipetraka. Mba nisy ve fanonerana an'ireo olona ireo? Na ny ariary tsy misy. Fantatra antsika fa zany mividy nosy zany tsy moramora, valeur ny nosy mandeha any amin'ny millions de dollars. Tsisy tsy mahalala an'izany vola zany fa vola be zany. Dia tsy foin'ny filoham-pirenena tsika ny hanome na harary zato an'ireo mpiray tanindrazana amintsika ireo. Moneranao, afindranao tanàna ireo, omenao trano ireo, omenao fitaovana ireo satria mpanjono ireo, raha mpamboly amenao fitaovana ihany koa. Dia amena vola izay iainanreo. Tsisy dikany izany raha valeur an'ireo nosy ireo fa tsy atao noho ny fanambaniana ny mpiray tanindrazana. Za kosa tsy manaiky an'izay. Ary za tsy mety an'izany mihitsy ny n'inon'inona ny zavatra ho ataonareo hoe fanambanimbaniana ny vahoaka malagasy. Ireo zavatra notanisaiko ireo betsaka fa ireo aloha no tanisaiko. Ilazako fa tsy matoky an'ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena io ny vahoaka malagasy iray manontolo. Ka noho izany sarotra no hampanaikin'olona be fahatany ny fanerena izay ataonareo. Ho resahintsika io base io fa haka ohatra fotsiny aho vitsivitsy dia mba hahafantaranareo hoe tena zay marina kay ny zava-misy eto amin'ny firenena. Tsisy matoky an'io filoham-pirenena io. Posena foana, aparitaka fa hoe mila manao asa, mila mamorona asa ny fitondram-panjakana. Efa firy ny asa noforoninareo nahatonga na nanomboka nareo tonga tam 2009 tsy avelao 2009 fa 2018 mandraka aty androany to betsaka ny orinasa nidy ny dianareo a noravainareo a zany no zavatra misy ka am fomba ahoana no ilazanareo fa mamorona asa nareo Tsia, tsy resaka asa io fa tombotsoa manokana. Iverenako foana zay, tombotsoan'ny filoham-pirenena sy ny manodidina azy manokana no mahamaika azy no mahamay azy fa tsy tombotsoan'ny Malagasy velively raha ireo zavatra notanisaiko ireo. Firy ny orinasa no idianareo? Ny tao Mahajanga fotsiny. Aiza ny filière crabe amin'izao? Anjaranareo mamaly a, valionareo raha ohatra ka manan-kambara nareo. Vonoinareo filière crabe amin'izao. Vonoinareo ny fandraharahana amin'ny économie bleue amin'ny faritra rehetra rehetra amin'izao fotoana izao. Misy détail fa mbola tsy ho resahiko eto. Potehinareo. Tsy marina raha hilaza nareo fa mamorona asa nareo. Mamono asa nareo. Ary mamoro ny mpandraharaha malagasy, mamono ny orinasa malagasy mba hazahoanareo tombotsoa manokana ao anatin'izay. Fantatra ny fomba fisainanareo, tambatra, fantatra ihany koa ny fomba fitantananareo. Ka izany mahatonga ny olona izany tsy matoky ny zavatra rehetra rehetra izay ataonareo. Ohatra farany alohan'ny hiverenantsika amin'ny Base Toliara. Afaka manazava ve ny fanjakana malagasy nahatonga an'io olana disadisa amin'i Madagasikara sy Comores? Misy ifandraisany be zay amin'ny tsy fatokisan'ny vahoaka malagasy anareo. Satria ny resaka volamena no nianombohan'ny tantara eto fa zany cholera zany choléra izay dradradradraina, izay ezahana mediatizena tamin'ny fanidiana an'io frontière io, fifandraisana amin'i Comores sy Madagascar, dia zavatra tsy marina velively. Nisy ny corona fa tsy to, azafady, nisy ny choléra fa tsy tonga amin'ny stade hoe tsy afaka idirana na tsy afaka ifandraisana io firenena io. Porofon'izany dia izao, mivezivezy ny sambo avy amin'ny firenena-kafa mandeha amin'io toerana io. Ny avion rehefa Madagascar no nanidy frontière-ny, ny olona anankiray zany mandeha any Nairobi na mandeha any Tanzania dia afaka mifandray amin'ny Comores. Izany hoe mibaribary fa resaka volamena no niantombohany no antony nahatonga ny fanidiana ny orinasa. Tsy jerena amin'io hoe firy ny ny asa foronin'ny fifandraisan'i Comores Madagascar, firy ny Malagasy mahazo tombony amin'ny fifandraisan'i Comores sy Madagascar. Ny mpandraharaha, ny mpamboly, ny mpanjono, ny mpisehatra amin'ny resaka toekarena amin'ny ankapobeny na amin'iny faritra iny na amin'ny faritra hafa dia samy mahazo tombony amin'ny fifandraisana amin'i Comores izany. Fa tsy noraharahian'ity fitondrana ity. Izay mandeha aman'arivony aman'aliny no mahazo tombontsoa amin'izany, tsy raharahiany izany. Nefa izy eto miresaka hoe hanome asa amin'io resaka Base Toliara. Ho hazavaiko maha bidon an'io zavatra io. Tokony ho ampy izay ahafantarantsika fa fanjakana mpamotika reo fa tsy mpanangana. Mpanimba reo fa tsy mpanarina. Fa resaka mila ho voizina fotsiny ny filazana fa hoe hamorona asa zahay asa ho an'i zanak'i Toliara io kasaina atao ao amin'ny base Toliara io. Zay zany no isintomako ny sainareo hoe olona tsy apte reo a, olona tsy patriote reo a, fa olona misera, misera amin'ny fitondrana an'ity firenena ty. Misera fotsiny no ataondreo. Ary zay no zavatra tokony ahaizantsika ny tantara, misy sokajin'olona tsy tokony hitondra firenena. Miala tsiny aho raha miteny amin'izay, za tsy tsy miteny karazana fa sokajy. Zany hoe misy olona hitanao hoe tsy apte izy mitondra firenena fa hoentiny le firenena de zao tsika latsaka ankaterena izao. Ka raha ny base Toliara zany no antony ilazana fa hoe hamorona asa, indramiko ny tenin'ny président Siteny zay niteny hoe voasoritra tao amin'ny cahier des charges fa eo amin'ny 480 no asa zay ho zarainao. 480. Za tsy miteny hoe tsy isa zany. Fa raha oharina amin'ny resaka olana tsy fananana asa eto Madagascar, tsisy dikany zany 480 izany. Efa betsaka ny zavatra nosimbatinareo tamin'ity firenena ity maneho an'izany. Usine anankiray fotsiny tao Mahajanga izay nodianareo, novonoinareo. Tantara hafa iny an! Efa mihoatra an'izany ny olona miasa ato nefa ny dianareo noho ny resaka concurrence. Resaka concurrence fotsiny dia ny dianareo no vonoinareo io usine mpanamboatra menaka tao Mahajanga io. Zay le teneniko aminareo hoe aza avadibadika ny resaka. Teneno fotsiny hoe misy vola be ho azonay amin'io zavatra io ao an, ho ahy sy ny namako sy ny manodidina ahy dia zay fanarahanareo any. Rehefa azoko io vola io a, izay ifanarahanareo any rapitso a, izay ifanarahanareo a, taranaky, miala tsiny raha ohatra ka tsy maintsy milaza foko a, satria ny Mikea no mipetraka amin'io ala io ao a, amin'ireo toerana midadasika ao a, ny vezo a, na an-drano a, na an-tanety a, ny tagnalagna, ny masikoro a, ny concerné mivantana amin'io toerana io. Tsy raharahian-dreo izany a, ny impact an'izany rahapitso. Zay ilazako anareo, zavatra notanisaiko teo aloha zany misy isaintsainanareo hoe ny vola ny interet-ny manokana no mahamay azy fa tsy interet-ny firenena mihitsy. Raha 480 no asa foroniny io ao. Firy no olona tokony ho ampiana amin'ny fambolena avy tany faritra antsimo iny fahaleovantena ara-tsakafo? Zay fotsiny tokony hampisaina antsika. Mandeha aman'arivony ny mpamboly ao. Zany hoe raha ny vatsiana fitaovana reo zany efa asa mitombo ary mandroso mahavita ahafahana manenjika ny politikan'ny fahavitan-tena ara-tsakafo. Fa maninona tsy atao zay? Fa 480 no arangaranga nefa millions de dollars ao ambadika ao zay hivantana am paosiny zalahy. Misaina nareo antimo, mitsangana nareo antimo, mijoroa nareo antimo, tsy 480 asa no animbahanareo ny tanananareo, animbahanareo ny ho aviny firenenareo, ny faritra misy anareo, mila tokony misaina tsika. Zay zany raha ny olona misehatra amin'ny fambolena fotsiny zay. Amin'ny resaka tourisme. Rehefa voa tsy azo idirana iny toerana iny noho ny antony. Hisy valanaretina mety hiforona amin'iny ao, efa betsaka ny manampahaizana efa niresaka an'izay. Tsisy olona ho tonga mazava ho azy amin'ny resaka fizahantany. Nefa ny faritra antsimo iny isan'ny mitazona toerana lehibe amin'ny tourisme eto Madagascar, zany hoe potika io secteur io. Tsy jerenareo fa asa maro, vola hiditra amin'ny tanintsika zany very noho ny tsy fahaizantsika manapa-kevitra. Zay zany resaka tourisme. Resaka fihariana amin'ny économie bleue, ny hazan-dranomasina sy ny karazany manodidina an'izay. Be dia be ny mpanjono ao, na ny vezo na ny sara izay mipetraka amin'iny. Mandeha aman'arivony, mba tsy ilazako aman'aliny, izany hoe ho very asa satria tsy ho afaka ho ampiasainao iny faritra izay anaovandreo ny fitsanjana. Ary tsy zavatra kely fa tena lehibe. Ka eto nareo zany hiresaka an'io 480 emplois io fa hoe manakana développement nefa olona aman'aliny raha ny tatitra nataon'ny président Siteny ihany dia any amin'ny 40 mille ny olo very fivelomana amin'ny fitrandrahana fampiasana an'io base Toliara io. Zany tokony hampisaina antsika raha olona mandeha amin'ny efatr'alina no very fiainana Dia ny olona 480 no ho ampianao, ho avotanao. Zay zany no tokony hanintona ny saintsika rehetra rehetra hoe toa tsy hiteraka vokatsoa ho an'ny tanànantsika, ho an'ny firenenantsika ange izany e. Fa maninona ary raha miverina mifandinika dia rehefa avy eo averina ny Recherche atao a, ny étude atao a, dia rehefa tena voakajikajy izay a, dia tokony miroso amin'ny exploitation. Fa tsy terena, rehefa terena ao izany a, dikan'izay a misy zavatra ambadika ao. Minoa ahy marimarina nareo a, fa misy vola tokony fa efa hiodina ao. Ary a, tsy hijanona tsika fa hamantatra an'izay. Hoe inona ny zavatra miainga ao a, fa rehefa fantatra izay tsy maintsy ampahafantarina ny vahoaka malagasy. Fa ho voafitaka ianareo antimo ao. Ary eto moa isaorako manokana ny ray aman-dreny, ny olon-dehibe mitsangana amin'ny tsy fanekena ny fanaovana an'io zavatra io an-tery, ary tsy fanekena ihany koa ny fanaovana an'io zavatra io izany amin'ny tsy fandinihana lalina, tsy tsy fahampian'izay étude impact, étude d'impact environnemental izay iniana Tsy aseho, iniana tsy atao amin'ny fanatanterahana an'io orinasa io. Izany zavatra rehetra izany izany no mampiahy ahy ny vahoaka malagasy eto. Hoe fa maninona ny tary, fa maninona ny tatsy no tsisy zavatra manjary. Ary aza fitahana mihitsy izahay amin'ny resaka projet présidentiel fa tsisy projet présidentiel ka vitan'ity fitondrana ity amin'izao raha tsy zavatra tsisy ilana azy. Aiza ny téléphérique nidradradradraina? Voahaja ve voahaja ve ny fe-potoana? Efa mandeha ve izy amin'izao? Anjarantsika mandinika an'izay. Projet présidentiel kianjan'i Barea. Aiza izy amin'izao? Vola lany fotsiny. Vola very fotsiny. 77 millions de dollars nanaovana an'io kianja io nefa izy io tsy azontsika ampiasaina. Mba fa nisy enquete ve nataony ny cour des comptes manambara fotsiny fa tsisy fanamelohana an'iza n'iza amin'ny fahalanian'ny volantsika amin'ny tsisy antony. Zavatra efa ahavitana kianja telo lehibe mitovy amin'i Mahamasina ary tsara raitra manerana an'i Madagasikara nefa fanarenana no atao. Jerenareo vola very, jerenareo vola ho an'ireo angalarin'ireo. Ary iza moa no olo tadiavinareo hino anareo? Betsaka zay very zay a! Ary mbola mila manao hafa reo. Fa matoa ny olona mijoro androany, tsy manaiky androany, no avy amin'ny zavatra nataonareo ihany io e! Zavatra afitsokinareo ihany dia nareo zao mijinja ny vokany. Ka za eto zany a, mamerina anareo, ary milaza anareo tompon'andraikitra rehetra rehetra. Io moa novaina ny vondron-tafika ny inona moa toby nitondra ny groupement ny azafady a, ny groupement Tuléar amin'izao fotoana izao a, dia nisoloana ny omaly. Ny ao amin'ny gendarmerie-pirenena moa zany misy an'izay. Za zany te hiteny, raha tena tia tanindrazana nareo aoka tokony hijoro, aoka hanery, indrindra nareo zanaky ny Toliara. Zaho miteny eto io zany mahazo ilan'i Toliara, mahazo ilan'i Diego, mahazo ilan'i Mahajanga. Tiako ho teneny mbola territoire ko afaka miteny aho. Ary ny zanako vezo, ny telo voalohany. Eh, ambarako anareo zay ho hainareo sao dia hieritreritra koa nareo hoe ah, mipetrara anao any Mahajanga tsisy raha hainao, te ambarako anareo zaho zanaky Tuléar à 50% ary zanaky ny Diego koa zaho Nosy Be eh, Diego Mahajanga à 50%. Hein? Dia dikan'izay zany afaka miteny aho rehefa misy zavatra tsy mety aho. Tiako hampahalalaiko anareo izay zavatra izay. Ny ray aman-dreninay niasa voalohany tany alohan'ny tao aorianan'ny deuxième guerre mondiale tao Saint Augustin niteraka amin'ny Vezo afakandro. Io tompon'ny anara io zany niteraka amin'ny Vezo. Dia dikan'izay zany raharaha ny Malagasy io, raharaham-pianakaviana ihany koa, raharaham-pirenena. Ka tsy izaho amin'ny maha solombavambahoaka ahy androany mahita zavatra tsy mety ka hangina manoloana an'ireo zavatra hita fa tena misy fihoaram-pefy ary misy fanararaotana. Raha ilaina ny fahatongavanay any, tonga zahay ary vonona hiady amin'ny tombotsoan'ity firenena ity. Tsy vidim-bola, tsy andoavam-bola. Firenena iaraha-manana aty fa tsy ekena izao zavatra izao. Zay no anentanako anareo zanaky Toliara jiaby. Isaorako, isaorako eto, isaorako bevata Député Tinoka Roberto. Zay tamin'ny fanjakan'ny HVM niaraka tamin'ny Président Andry Rajoelina izy. Tsy nanaiky ary nampiasa an'ity teny ity hoe extermination. ny fanokafana fitrandrahana an'io base Toliara io, fasimainty ao Toliara io. Isaorako anao rahalahy, lehilahy ianao tamin'ireny fotoana ireny ary reharehan'ny faritanin'i Toliara ny fijoroanao, ny fahasahianao, Tsy nanaiky hatramin'ny farany an'io base io. Ka eto aho mangataka aminao indray koa. Efa nahazo toerana tsara anao izao, tsaratsara an'izay sady solombavambahoaka no vice président ny assemblée nationale ny faritanin'i Toliara. Asehoy leroa maha lehilahy anao. Mitsangàna anao, ambarao an'i Andry Rajoely hoe extermination io ataonao io. Tsy meurtre, tsy empoisonnement, tsy génocide fa extermination. Izany hoe famoahanana tanteraka, famafahana tanteraka an'ireo foko izay nolazaiko teo ireo. Masikoro, Mikea, Tagnalagna, Vezo, Sara miaraka. Exterminer-na nareo, esorina nareo. Amin'io faritanin'i Toliara io. Na nareo mipetraka eo miaraka amin'ny arety, aretina, na nareo esorina deplacer-na any amin'ny toeran-kafa. Mbo malalaka aminay Mahajanga agny, lafa lerany avy fotoa zay. Ka mba tsy hanegnena, mitsangàna nareo. Io place io mandalo, mametraha nareo tantara. Minoa ahy marimarina nareo ampodiko aminareo. Resaka ambarako androany, vava ataoko androany, zaho tsy manohitsy an'igny amaray. Raha fanoherana mitondra maray, zahay mitondra an'ity firenena ty amaray, rehefa zavatra tsy nekeko androany tsy ekeko amaray. Zay no tena izy zay, rehefa zavatra tsy mety androany tsy mety koa rahampitso. Miovaova marina ny contexte fa kosa eto flagrant loatra. Raha ohatra mangina nareo zanak'i Toliara, mitsangàna nareo miara tsy manaiky an'io fa impuissant zao fitondrana zao amin'io tery mahazo anareo. Androany ianareo mety ravoravo mahita an'io ray aman-dreny io voasambotra, fa hamaray toronareo koa. Ary io toeranareo mandalo, ary toeranareo efa malemy amin'izao, mangozohozo amin'izao, mijoroa nareo. Mba izany angamba nanavotra anareo rahampitso. Satria raha ny hatezeram-bahoaka, mety hihoatra ny tokony ho izy raha izao zavatra misy izao na fitondrana an'ity firenena ity. Tsisy maniry loza eto. Fa fantatra fa very ity firenena ity. Ny rehetra rehetra antenaina amin'ity firenena ity mivadika aminy. Eny aza na ny mpitandro filaminana mivadika amin'ity firenena ity. Tsisy olo mieritreritra tsika fa izany mpitandro filaminana izany no hanodikodina rongony. Jerevonareo cas tany Anosibe. Mahakivy anie zany e. Ary tsy Anosibe ihany nisy an'io fa ao Mahajanga misy an'izany koa fa mbola ho resahintsika amin'ny fotoana mampety azy. Ilazako fa tena fa tsy mety fitondrana an'izao firenena izao satria sera, sera, resaka sera no priorité fa tsy resaka tanindrazana mihitsy. Izay zavatra rehetra rehetra mety avadika vola, avadika vola satria fa tsy afaka hilatsaka intsony ingairay ny rapitso. Tapitra hatreo. Zay tokony hatonga saina antsika rehetra rehetra tsy hanaiky an'izao zavatra ohatran'izao. Mitsangàna isika Malagasy rehetra rehetra. Aoka ny marina no takiantsika. Tsy avelantsika irery ireo namantsika voasambotra ireo. Jereo nareo ireo gadra prisonnier politique ireo. Migadra amin'ny tsisy antony. Meloka amin'ny tsisy antony. Ny sasany amoronanao dossier tsy amin'ny tsisy antony. Zany zavatra iainantsika eto. Ka avelantsika ve ny olona zay fa tsy mitovy nationalité amintsika hanitsakitsaka ny maha malagasy antsika. Miala tsiny aho milaza an'izay fa tena henatra ho an'ny malagasy ho entin'ny vazaha zany. Tsisy vara ny 29 mars zay ataontsika afaka ampitso. Afaka ampitso tsika zany hanao fampahatsiarovana, hifety, tsy hifety moa zany fa andro natokana ny 29 mars 47 hatsiarovana an'ireo ray aman-drenintsika nitolona. Niady tamin'ny fanjanahantany, tsy naneky ny fanandevozana, nefa tsika zao a ho entin'ny mpanjanaka. Vazaha io mitondra antsika io. Henatra ho antsika zany eo anivon'ity firenena ty manerana an'izao tontolo izao, eto ambonin'ny tany. Jereonareo tany Côte Côte d'Ivoire amin'izao, jereonareo tany Senegaly. Mitovitovy a ny lalam-panorenana antsika satria samy zanatany frantsay tsika. Fa tsy nanaiky ireo a. Ny olona milatsaka filoham-pirenena ao aminy ao manana double nationalité na sénégalais izy na ivoirien izy fa rehefa tsy feno ny fepetra dia tsy afaka mirotsaka izy. Dia isany amin'izany resaka nationalité. Mitovy ny code de la nationalité tsika. Mitovitovy moa zany. De jerevonareo le zavatra misy amintsika miresaka zao. Nametra-pialana ny olona nesoriny maha vazaha azy rehefa hilatsaka président de la république ao Côte d'Ivoire izy. Tany Sénégal koa mitovy amin'izany. Ka ny antsika eto an, vazaha no mitondra antsika. Asa tsy haintsika dikan'izany andevo zany. Tsy haintsika dikan'izany zanatany zany. Za tsy manome tsiny satria Foanana mihitsy ny potehina ny fanabeazana eto amin'ny firenena. Tsy fantatra intsony izany fitiavan-tanindrazana izany ary efa tsy hita intsony amin'ity firenenantsika ity. Any ka manaiky mora tsika na ny fitsarana izany na ny foloalindahy izany mitazam-potsiny an'izao toe-javatra misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana izao. Ianareo dia responsable mahatonga antsika ho entin'ny vazaha amin'izao fotoana izao. Za mamerina foana isaky miteny hoe raha ireo ray aman-drenintsika ireo Nahafantatra fa hoe any amin'ny 2018 nareo, any amin'ny 2023 nareo, ho entin'ny vazaha, gasy izay manana nationalité, tsisy olona nitolona amin'ity firenena ity teto. Satria tsisy olo hanaiky ho matimaty fahatany eto a, dia nefa hiverina amin'ny fanandevozana ihany. Ka izao zavatra izao izany fa endriky ny fanandevozana izao satria ny olona rehetrarehetra izay tsy mitovy amindreo a, dia Potehindreo. Ary olo reo fa vazaha. Reo olona zay miaraka amintsika reo fa manana trano any andafy any. Zay no zavatra tokony hieritreretan'ny vahoakan'i Toliara eto. Hoe io olo io anie rehefa mahazo an'io vola ben'io fitrandrahana o anie ka hipetraka andafy agny izy sy ny taranakiny. Ary ny taranany tsy hijaly koa. Raha tsy fa hoe matanjaka ity firenenantsika ity a, mitaky an'ireo a, bien mal acquis rehetra rehetra, izay harena rehetra rehetra nangalarindreo, nafindrandreo ivelan'i Madagasikara. Mbola tsy amin'ny fotoanan'izany tsika amin'izao, mbola malemy tsika amin'izao, mbola mahantra tsika amin'izao, mbola ampahantraina tsika amin'izao, mbola tsy eritreretina hatongavan'izany. Izany hoe ny taranaka amam-parandreo a, tsy misy androny hijaly koa. Ka anareo ao no andeha hibaby an'i fahasambaran'olo ireo. Ny paradisan'olo ireo ambonin'ity tany ity eto, hidiranareo agnatin'ny afobe amin'ity tany ity eto. Izy no nazavaiko teo zay a, vola tsy toko tsy forohany no ho sitrahindreo amin'ny fisokafana io zavatra io, ka zay no mahatonga andreo mijoro eto fa tsy tombotsoanareo. Raha resaka asa zany tsy mitombina mihitsy zany asa 480 zany. Mpamboly ao fotsiny aho fa mandeha aman'arivony, fa maninona nareo no vatsiana fitaovana efa asa zay. Ary io 480 io tsy voatery ho nareo ao koa. Mety hisy vazaha ao, mety hisy karana, mety avy any ivelany koa mameno an'io. Ary misy olo avy amin'ny faritra hafa koa ho tonga any koa. Ny sisa ho anareo amin'io chauffeur ndraiky mitimpo akata. Zay raha ho azonareo ao. Ka mila mampandinika izay fa tsy hoe misy omby maty eto, misy olo ame vola vitsivitsy eto, mitsanga hoe sokafo sokafo. Olo a alohan'ny manapa-kevitry manao raha mifandinika eky. Nareo lafa tsy hajain'olo a mitsangana. Ka zaho eto a manentana anareo rehetra rehetra, igny ray aman-dreny igny atao zay ivoahany igny tsy misy fepetra ary malaky avereno amin'ny taniny izy. Rehefa ho adiadinareo izy a adiodionareo amin'ny tany misy azy fa tsy deplacer-nareo. Atsaharonareo intimidation zay ataonareo io. Tsy mahasoa ny fihavanantsika io. Tsy mahasoa ny firenenantsika ty. Zao fahantrana zao mbola ampianareo zavatra hafa koa. Za tsy maniry ny ratsy fa ny ankamaroan'ny revolutionnaire gasy a dia baka amin'ny tapany atsimon'i Madagascar iny. Iny tapany atsimo iny a tsy voahitsakitsakin'izany colonisation zany. Iny tapany atsimo iny a anisan'ny tsy vaky ny fanandevozan'ny gasy samy gasy tamin'ny conquête nataon'ireo a mpanjaka natanjaky tamin'ny fotoan'androny. Dikan'izay a. Révolutionnaire ny olona atsimon'i Madagascar iny. Tantaran-dry Monja Roen eh azafady a, Monja Jaona angambany tsisy tsy mahalala an'i Dada Monja zany. Zany a olona nijoro tamin'ity firenena ty. Ary ary minoa ahy marimarina nareo, raha mbola teo zany olona resahako zany a, tsy nandeha io base io. Tsy nandeha io. Isaorako anao ray aman-dreny a, Colonel Fanampera. N'inon'inona ny zavatra izay ho ataondroa anao a, tsy ho maty anao. Mipetraka ny tantara. Ary zahay, zanaky ny ty firenena ty, zanaky ny Toliara koa, tsy hipetraka manoloana an'izay. Fa tsy maintsy ho tohizanay ny tolona. Ny fampandrosoana ilaintsika, ilaintsika jiaby, ilaintsika iaby. Fa lafa tsy hitantsika zay raha zay, Tsy ho sambatra tsika. Fa lafa miraty hagnandesa azy, mba tokony handiniky tsika hieritseritsy hoe, Zay tokoa. Hahasoa antsika va raha io laha ohatsy hisokatsy eo? La raha hisokatsy eo, firy raha ho roba koa? Aia tokony hametrahantsika tagnatsika? Aia tokony hametrahantsika tombokitsika amin'io fanapahan-kevitsy ataondreo manday baka agnabo agny io? Olo manday agnabo agny zany tsy raha misy olo mahity ao ata raiky, olo mavandy aby. Fa firy moa vandy nataondreo anareo antimo zay? Ary laha arian'ity Madagascar ty laha misy place tokony handroso farany malaky nareo am faritsy antimo ogny. Fa raha zay tsy hita jusque-tsika mivola zao. Vandy avao azonareo ao. Aminareo ao misy uranium, aminareo ao misy saphir, maro ny pierre industrielle, maro ny précieuse, ny tourisme aminareo ao tsy azo ifampiresahana, ny harena agnatin'ny ranomasina. Ny tany midadasiky mety ambolea, tsisy olo mikaonty an'io ao. Ka androany nareo misahirana amin'ny 480 asa, ndraiky fahifa ambarako anareo zao, olo reo hamory vola hialandreo Madagascar eto amaray, nareo a ndro ampibabendreo hadala. Ino raha nataony ty président manday ty aminareo ao? Ino raha nataony ao? Asa firy niforogniny ao? Ino fotodrafitrasa napetrakiny ao? Ankoatsy ny vandy? Ka ho anareo zay, ho an'ny faritra hafa koa. Nareo avaratsy ao mifohaza koa. Tsisy varany nareo misy premier ministre, tsisy varany nareo misy président ny assemblée nationale nefa nosinareo ravaravain'olo a, mpiray tanindrazana aminareo a, tsisy tombotsoa azony. Mifohaza nareo. Mitsangàna nareo, na nareo miaraka am fitondrana io, ben'ny tanàna zany, na président fokontany zany, na ireo sénateur zany, indrindra fa ny ministre, ary koa ny solombavambahoaka, raha miaraka mitsangana nareo hoe tsy mety zao a, stop! Mandinika ireo, ary magnaja anareo reo, mba matahotsy anareo reo amin'ny décision zay raisindreo. Eran'i Madagascar anaovako an'izay, fa tsy kany Tuléar aty foana. Mitsangàna rehefa tsy mety karaha ataonay Majunga ao. Vandivandindreo iaby io fa hain'olo. Fa tsika rehefa hangina mandady ny trambo. Rehefa tsy hiteny ianao hiafarany hipetraharandreo mihitsy ny kabesonao, lohanao. Mba tsy hanaovandreo maloto koa raha ohatra zao mbola mangina tsy miteny ka zahay somary lavalava ny resaka zay nataoko teo a ka eto a io ray aman-dreny zay nosamborinareo a avoahinareo votsorinareo ary ndana nareo midina any Tuléar mifampiresaka amin'ireo ray aman-dreny rehetra rehetra ao izahay a tsy manaiky azy io aza te aza terenareo aza terenareo ohatran'izao fa tsy mety a lasa ny samy zanaky ny faritra ny samy malagasy a no andeha hiady eo Zay ny hafarany zay. Satria efa betsaka koa ny olona miandry anareo zay miaraka amin'ity fitondrana ty. Izay manao an'io fisolelahana pro max io ka tsy mety izay, tsy mahasoa ny fiarahamonina antsika. Miverena nareo, mitsangana nareo, ianao président vice président ny assemblée nationale Tinoka Roberto, ambarao Andry Rajoely tsy mety raha io. Tsy mety raha io Naoda. Tsy mety. Ka fanambaranao raha zay extermination tohano hatramin'ny farany hevitrinao. Angamba zay mbo hamela anao amaray. Hamela anao amin'ireo bavure, betise izay ataonareo amin'io faritany io ao. Ka zay gnahy anatsy gnahy ho anareo zanaky ny faritra, anatsy koa ho apetrako aminareo mpitondra an'ity firenena ty amin'izao, miverena amin'ny table de négociation fa zay ihany no nahatsara, nampirindra ny fiarahamonina ny Malagasy talohan'ny nitondranareo. Ka zay no lava, zay ihany koa ny fohy. Misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany. Enga anie hiarina ty firenenantsika ty. Ahitantsika filoha tia tanindrazana, mitsinjo ny vahoaka malagasy, mampitovy lenta ary tsy manavakavaka ny zanaky malagasy rehetra, zany no nandrasantsika indrindra indrindra filoham-pirenena tsy mavandy, filoham-pirenena tsy mangalatsy, tsy mangalatra, filoham-pirenena tsy misera. Na mody mianankendry izy a, nefa ireo mpiara-dia aminy eo ireo a, mandravarava any retraretra izay azo ravaina. Amin'ny fomba ahoana moa no tsy ho ilazan'ny Malagasy hoe ianareo a dia kopaky sasaha. Mody tsy miteny ianao nefa tsy mandrara ny hafa manao an'izay hadalana izay a, miara-dia aminareo a, dikan'izay a, tsy afa-miala ao anatin'ny fandrobana an'ity firenena ity a, ny mpitondra antsika eto amin'ny tany sy ny firenena ka misaotra anareo, mankasitraka tompoko.